azave lofandika amikuni arena mandalo. Amin'ity takariva ity dia hijery lohahevitra anankiray tsika kasika ny atao hoe fandrika. Alleluia. Andray ny tenin'Andriamanitra ary tsika amin'izao fotoana izao sokafantsika ny baiboly ao amin'ny Joba toko fa 8 dia vakitsika manomboka amin'ny andininy 9. Rehefa hita izany dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Joba toko fa 8 dia ny andininy 9. Fa ny tongony ihany no nandatsaka azy eo amin'ny fandrika arato, ary mandeha eo ambonin'ny fandrika izy, ho azon'ny fandrika ny ombela tongony, ary ny mpandroba andresy azy. Miafina ao amin'ny tany ny fandrika aningotra azy sy ny tonta eny an-dalana. Mario le teny hoe mandeha eo ambonin'ny fandrika izy, ho azon'ny fandrika ny ombela tongony, ny tongony ihany nandatsaka azy eo amin'ny fandrika. Amin'ity takariva ity dia hijery lohahevitra anankiray tsika arak'izany andiny soratra masina izany, kasika ny atao hoe fandrika. Manambara mazava ny baiboly, ary eto dia Joba mihitsy ilay voalaza fa lehilahy marina, voalaza fa lehilahy nifady ny ratsy rehetra, tia an'Andriamanitra, natahotra an'Andriamanitra, izay anisany tena mahafantatra mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra, no milaza eto mahakasika ny amin'ity atao hoe fandrika ity. Ny baiboly dia milaza fa eto amin'izao tontolo izao eto dia misy olona karazany roa, ao ny ratsy fanahy ary eo kosa ny olona marina. Tsy misy ankoatran'izay, tsy misy ny eo anelanelany. Na io ratsy fanahy na le olona tsara fanahy. Ka na ny tsara fanahy na ny ratsy fanahy dia mety samy ho azon'ny fandrika. Hotoriana aminao ary amin'ity hariva ity ireo karazana fandrika izay hoentin'ny devoly hamelezana ny olona. Faharoa manarak'izay dia ny tokony atao hialana amin'ny fandrika. Voalaza ny tenin'Andriamanitra fa ny fandrika dia fomba anankiray, raha omena famaritana zany ny fandrika, tsika rehetra moa efa samy mahalala an'izany fandrika zany. Ohatra fandrika famandriana voalavo,
famandriana vorona fomba anankiray miafina mba hahazahoana zavatra. Ao amin'ny bokin'ny Amosy izy dia milaza fa toy ny vakitsika ny bokin'ny Amosy, Amosa toko fahavalo, toko fahatelo azafady, Amosa toko fahatelo andininy fahadimy. Voan'ny fandrika eo amin'ny tany va ny vorona raha tsy misy tady vavarana? Ikatona va ny fandrika eo amin'ny tany raha tsy mahavoa zavatra? Hoy eo taminao teo hoe fomba anankiray miafina, tena miafina mihitsy mba hahazahoana ilay zavatra anankiray. Ary eto dia lazain'ny ten'Andriamanitra, Amosa mpaminany eto dia milaza fa ikatona avao izy ny fandrika raha tsy mahazo zavatra, raha tsy nahavoa zavatra. Hitantsika tsara rehefa le mamandrika voalavo ireny na totozy dia heninao mihitsy hoe izany fa mipika ilay tota. Katona ny fandrika, fomba anankiray miafina mba ahazahoana zavatra anankiray. Ity anefa mahagaga, ny devoly tsy biby no fandriana fa olombelona. Ny olombelona no fandriany devoly mba ho very any amin'ny elo any izy, mba ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Izany mahatonga ny olona be dia be very any amin'ny elo. Izy ireny eny mba olona tahaka antsika ny aina teto ambonin'ny tany any e, fa noho ny efa tafalatsaka tao anatin'ny fandriky ny devoly dia very mandrakizay tsisy fanantenana. Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny lazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia, misy fandrika manodidina antsika. Isaia toko faha-efatra amby roapolo, vakitsika izay. Isaia toko faha-efatra amby roapolo andininy fahafito ambin'ny folo. Tahotra sy longo ary fandrika no mahazo anao riponina amin'ny tany. Tahotra sy longozy izy ary fandrika no mahazo anao riponina amin'ny tany. Ny ponina eto ambonin'ny tany zany dia misy fandrika manodidina azy. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Salamo fa eo amin'ny lalana izorantsika no amelaran'ny devoly fandrika. Salamo faharoa amby efapolo, ino vakitsika izay. Salamo faharoa amby efapolo andininy fahatelo. Izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo faharoa amby efapolo andininy fahatelo. Raha torovana ny fanahy ato anatiko dia fantatrao ny alehako. Eo amin'ny lalana ny zorako no nanafena ny fandrika amandriany ahy. Eo amin'ny lalana izay izoranao, mety le olona mifanena aminao, mpifanolo-bodirindrina aminao, eo amin'ny teny izay alokin'ny vavanao, zavatra izay saintsaininao any amin'ny toerana misy anao, na any am-piasana ianao na any am-pianarana, na iza na iza toerana misy anao, eo amin'ny lalana izoranao, na miankavia ianao na miankavanana, tsarovy misy fandrika manodidina antsika. Na iza toerana lianao, fantaro tsara fa misy fandrika. Hoy koa ny tenin'Andriamanitra, io fandrika io dia ataon'ny devoly tsara tototra. Salamo fahadimy amby telopolo andininy fahafito. Fa tsy ahoana no nanafena ny fandry totofana ho azy, tsy ahoana no nandavana azahoany ny aiko. Maria ilay teny eto hoe nanafena tsy ahoana izy
no nanafenana izy ny devoly fandry totovy fanao ahy tsy ahoana no nandavahany azahoany ny aiko. Ny devoly zany de izao mamelatra fandrika izy eny tontolo eny de ataony tsara tototra mihitsy le izy tsy fantatrao mihitsy hoy aho tamina teo hoe na ny ratsy fanahy na ny tsara fanahy de samy mety ho tafalatsaka ao anatin'io fandrika io avokoa. De ataony devoly tsara tototra mihitsy le izy mba tsy ho fantatrao, mba ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrika ianao. Fandrika totovana. Hoy koa ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Timoty voalohany 3:7, ny olona ananatsiny eo amin'ny fiainana de tratry ny fandrika. Timoty voalohany 3:7. Vakitsika manomboka amin'ny 5. Fa raha misy olona tsy mahay mitondra ny ankonany, ataony ahoana ny fitandrina ny fiangonan'Andriamanitra? Tsy izay zaza avao amin'ny fivavahana, fandao hiebiheby foana izy ka ho latsaka ny fanamelohan'ny devoly. Ary tsy maintsy ho tsara laza koa amin'izay eny ivelana izy, fandrao lavo amin'ny fananatsiny sy ny fandriky ny devoly. Lavo amin'ny fananatsiny sy ny fandriky ny devoly. Ny olona anankiray zany izay ahitana kilema eo amin'ny fiainana, tsy mandeha mahitsy, ratsy ny fitondran-tenany, misy tsiny eo amin'ny mpiarabelona ananatsiny, de voalazan'ny tenin'Andriamanitra na hoena na hoaingana tsy maintsy tafalatsaka ao anatin'ny fandrika izy. Devoly de miezaka manao sambobelona ny olona mba tsy ampiratra ny masom-panahin'ny olona andraisany filazantsara. Zany hoe idiny devoly mihitsy zany sain'le olona mba tsy posahan'le fahazavan'le filazantsara. Satria raha vo mino hoe mino mantsy le olona, torina ny tenin'Andriamanitra, tonga mino le olona mibebaka ateraka indray, de zao votsitra eo am-pelantanan'ny devoly izy, de zao amelaran'ny devoly fandrika ao anatin'ny sain'ny olona mba tsy hino ny filazantsara. Dao nivakitsika ny Timoty 2:7-9. Ka ody ny saina ho afaka amin'ny fandriky ny devoly zay nanao azy sambobelona anao ny sitrapony. Ty zany de vavaka nataon'ny Paoly apôstôly fananarana ho an'ny Timoty mba hivavaka ho amin'ny mpanota zay mbola tafalatsaka ao anatin'ny fandriky ny devoly, mba hibebaka izy reny satria itiany devoly ny sainy mba tsy hino ny filazantsara. Ka hoy Paoly apôstôly eto hoe ody ny saina izy ho afaka amin'ny fandriky ny devoly zay nanao azy sambobelona anao ny sitrapony. Hoy eo taminao teo tany am-boalohany hoe tsy biby no fandrian'ny devoly fa ny olombelona, ary olona maro nefa tratrany. Tsika miteniteny zao firifiry moa ny olona efa lasany amin'ny elo, mety ankizy io, mety tanora io, lehilahy lehibe, vehivavy lehibe, mitomany, midradradratra, mikitro nify, latsaka tao anatin'ny fandriky ny devoly. Eto ny devoly ary de zao mipaikadiny mamandrika izy mba tsy nono le olona amin'ny Jesosy, mba tsy ankatoavan'le olona le tenin'Andriamanitra sy hitondra famonjena ho azy. De anjarako sy anjaranao ny mivavaka ny amin'ny piraitapo amintsika, ny hafatsika, mpifanolo-podirindrina amintsika, ny firenetsika, mba ody ny saina andray an' Jesosy ho tobitsy mpamonjy ny tenany manokana. De rao mafimafy Andriamanitra ny amin'izany, satria tsy misy tian'Andriamanitra ho very na de iray aza. Aleloia.
hoy koa ny tenin'Andriamanitra, misy tenin'Andriamanitra milaza ihany koa ao amin'ny Deutéronomia 7, Deutéronomia 7 andininy fa 9. Misy fandrika anankiray koa izay lazain'ny tenin'Andriamanitra ao izay tokony ho tandremantsika. Deutéronomia 7 andininy fa 9. Aza maka fanahy Jehovah Andriamanitra reo ianareo, tahaka ilay nakanareo fanahy azy tao Amasa. Tandremo tsara ny didin'i Jehovah Andriamanitra reo sy ny teny vavolombelony ary ny lalàny. Izay nandidiny ianareo, ary atao izay mahitsy sy tsara eo imason'ny Jehovah, mba hahita soa ianao ary mba hidiranao azo ny tany tsara izay nianianany Jehovah tamin'ny razanao, ary mba horoahany tsy hoe ho anoloanao ny fahavalonao rehetra arak'izay nolazain'i Jehovah. Mba horoahany tsy eo anoloanao ny fahavalonao rehetra. Inona le fahavalo lazainy eo? Dia manazava an'io ny ao amin'ny Exodosy 3:20. Exodosy 3:20 andininy fa 3:30. Zao mivaky ny teny: tsy onona eo amin'ny taninao ireo, vakitsika manomboka amin'ny andininy fa 1:30. Ary hatramin'ny ranomasina mena ka hatramin'ny ranomasin'ny Filistina no ataoko faritra ho anao, ary hatramin'ny efitra ka hatramin'ny renirano fa nolotra mponina amin'ny tany ho eo an-tananao aho. Dia androaka azy hiala eo anoloanao ianao, ary aza manao fanekena aminy na amin'Andriamaniny ianao. Tsy onona eo amin'ny taninao ireo, fandrao ampanota anao amiko, fa raha manompo ny Andriamaniny ianao, manompo ny Andriamaniny ianao, dia ho fandrika aminao tokoa izany. Ny fahavalon'ny zanak'Israely. Betsaka ny fahavalon'ny zanak'Israely izay nanompo sampy. Reny dia tsy mino an'Andriamanitra, fa nanompo sampy. Ao ohatra ny Filistina izay nanompo ny Andriamanitra izay antsoina hoe Dagona. Tamin'ny andro ny Ahaba ihany koa dia nisy natao hoe Andriamanitra Bala. Be dia be ny fahavalon'ny zanak'Israely. Le firenena manodidina azy dia nasain'Andriamanitra naringany avokoa. Tsy mila mifandray amin'ny firenena manodidina azy izy, fa masina ho an'Andriamanitra ny zanak'Israely. Alleluia! Voatokana ho an'Andriamanitra. Ary zay nge ndika ny teny hoe Israely, vahoaka an'Andriamanitra, natokana ho an'Andriamanitra, masina ho an'Andriamanitra. Ka amin'izao andro faran'izao, iza le firenena manodidina antsika zao tontolo zao, aringano avokoa hoy Jehovah tamin'ny Saoly, ny Amalekita, aza vela izy niangana ireny. Rehefa tena mibebaka zany ianao, dia tokony tsy ho hita eo aminao tsony ny fanaoan'izao tontolo zao, fitafin'izao tontolo zao. Reny fitafiana mamoa fady reny, fitafiana fohy, mampitanjaka, fitafiana tsy motina. Hoy ny ten'Andriamanitra, aoka ny vehivavy tsy hanao ny fitafian'ny lehilahy. Tokony haringy anao avokoa reny. Fa hoy ny ten'Andriamanitra, raha vao tsy haringy anao reny dia ho tonga fandrika ho anao. Fandrika ho anao. Noho izany haringano avokoa. Alleluia! Oka ho masiny ianao ry zanak'Andriamanitra. Hoy ny ten'Andriamanitra amin'ny Joda 9:20, mankalahy na dia ny akanjo voapetipetiny novoaza. Alleluia! Tianao ve ho Andriamanitra ao Andriamanitra? Aoka ho masina ianao. Alleluia! Tsy ny ao anatiny ihany, fa ny ivelany ihany koa. Hoy ilay ira-fideranantsika amina hoe atovy madio ivelany sy anatiny. Alleluia! Andriamanitra mihitsy ny baiko ny zanak'Israely eto, ary tsy iza ny Israelin'Andriamanitra fa izasy ianao.
hoy ny petera voalohany toko faharoa andininy fasivy a, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany isika. Izany hoe Israely n'Andriamanitra zany tsika. Ilôzy ny fitenin'izao tontolo izao. Raha olona niova fo marina ianao a, tsy tokony hiteny ny fitenin'izao tontolo izao tsony fa tokony hiavaka mihitsy ianao. Tsy tokony hitafy ny fitafin'izao tontolo izao. Halleloja! Hoy ny tenin'Andriamanitra, misy fandrika anankiray koa izay lazain'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Samuel voalohany. Ity indray dia amin'ireny ara-tsi-panahy reny dia misy fandrika ihany koa. Mahita olona ratsy fanahy ve ianao? Ratsy ny fanahiny, ratsy ny fitondrantenany. Tsy mba afaka mifandray aman'olona mihitsy. Dia zao misy fandrika ao anatin'ireny. Samuel voalohany toko 7:20, toko 7:20 azafady, 9:20. Samuel voalohany toko 7:20, 9:20. Zao mivaky ny teny. Fa Mikala, zanaka vavin'ny Saoly, tia any Davida. Ary nisy nanambara izany tamin'ny Saoly, ka sitraky Saoly izany. Fa hoy Saoly, omeko azy izy mba ho fandrika aminy ka hameleza ny tanan'ny Filistina azy. Dia hoy Saoly tamin'ny Davida, anio no andro avinandoko anao amin'ny anankiray amin'izy roa vavy. Ary Saoly dia nandidi ny mpanompony hoe miresà mangingina amin'ny Davida, ka ataovy hoe indro tia ny mpanjaka ianao ary ny mpanompony rehetra tianao, ka dia maneke ihany ovinantony mpanjaka ianao. Tena ratsy saina mihitsy ity Saoly ity. Ay ve ny zanany vavy no meny an'i Davida mba ho fandrika amin'ny Davida e. Tena ratsy saina mihitsy. Na dia miara-monina amin'ny Davida azy izy, na dia indraindray azy. Velombelona ry ny fanahin'i Saoly rehefa mitendry zava-maneno Davida. Nisy fotoana latsaka tamin'ilay niara-tsi-panahy. Dia izao, na dia Davida ilay mpanompo matoky tao an-trano ny asa, le tiany indrindra. Dia izao, no niara-tsi-panahy iny dia nosariany ho latsaka ao anatin'ny fandrika. Ry zanak'Andriamanitra, aoka ho tsara saina foana ianao amin'izay zavatra rehetrarehetra ataonao. Alleloja! Asehoy mihitsy fa zanak'Andriamanitra ianao e. Asehoy mihitsy ho hitan'izao tontolo izao hoe tena hafa mihitsy ny olona iny, manana n'Andriamanitra ao anatiny. Farao dia gaga mihitsy rehefa nahitany Josefa hoe ahita lehilahy endry takan'io indray vetsika izay manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny. Miavaka mihitsy anie rehefa tena olon'Andriamanitra. Alleloja! Alleloja! Fa tsy ratsy saina tahaka ny Saoly nikendry andavo an'i Davida ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrika. Hoy ny tenin'Andriamanitra ohabolana, misy tenin'Andriamanitra ihany koa amin'ny ohabolana toko 2:20 ho an'ny zaza maditra. Ohabolana toko 2:20 dia vakitsika manomboka amin'ny 9:7. Ohabolana 2:20 9:7. Ny mahira-tsaina matsinjo ny lozaka mihery, fa ny kely saina kosa mandroso kavoa. Ny valy ny fanetretena dia sy ny fatahorana an' Jehovah dia arena sy voninahitra ary fiainana. Tsilo sy fandrika no amin'ny alehany maditra, fa izay te hiaro ny fanahiny dia manalavitra izany. Dia rao Andriamanitra ny amin'izany. Tsilo sy fandrika ny amin'ny alehany maditra, ny zaza maditra, ny zaza maniratsira ray aman-dreny, tsy mety anariny ray aman-dreny, ny zaza
izay mandainga seko lehilahy ianao nefa mandainga tsy mankatohan'ny ray aman-dreninao maditra tanora ianao nefa maditra manontany ianao ny ray aman-dreninao taizay ianao zavatra fa lavalinao azy tsilo sy fandrika ny amin'ny alehany maditra nao aiza nao aiza nao ela nao aingana tsy maintsy ho tsilo sy fandrika fantatrao tsara angamba ny olona rehefa mandeha ambonin'ny tsilo any ambanivohitra any dia misy tsilo atao hoe baka kely raha vao tsy manao kiraro ianao na kapa dia tena mandraingirangy mihitsy indrindra moa rehefa mandeha any an'ala betsaka tsy voatery hoe ny baka kitay ihany mankany an'ala be dia be misy ihany koa ny mandeha ohatra hoe mandeha manasa lamba eny amoron-drano dia tsy maintsy mandeha mamakivaky anaty ala misy an'ireny tsilo atao hoe baka kely ireny misy ihany koa tsilo atao hoe fantsina kola enjana koa zany raha voan'izany tongotra tonga dia enjana mihitsy mandringa mihitsy tsilo sy fandrika ny amin'ny alehany maditra ho ny soratra masina misy telo fikasana ho antsika nefa ho amin'ny bokyny oabolana ihany toko voalohany na dia eo aza ny fandriky ny devoly na dia eo aza ny tetikady ny devoly fampanantenana ho antsika oabolana toko voalohany 7:12 zao ny vaky ny teny fa velam-poana tokoa ny fandrika raha hita ny vorona aleloia velam-poana ny fandrika raha hita ny vorona hoy ny tenin'Andriamanitra zany hoe ianao zay tia an'Andriamanitra ianao zay tia manompo an'Andriamanitra dia zao tsy azo anao mihitsy ny fandrika aleloia na dia mamelatra fandrika eo anoloanao azy ny devoly isotianao fotsiny zany fa tsy vo mihitsy ianao hoe aleloia velam-poana ny fandrika hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra raha hita ny vorona aleloia aleloia rehefa avakintsika rehefa avy eo mba tsisy ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrika fa mba tena aheritsika azoto amin'ny fampona an'Andriamanitra ary mbola vita hiazakazaka be lavitra tsy hisy verin-dalana tsy hisy ho lafo fa mba samy ho tonga soamantsara any amin'ny fiainana mandrakizay aleloia be dehibe ho eo taminao teo ny olona zay efa voafandriky ny devoly tafalatsaka tao anaty arato very mandrakizay tsisy fanantenana fa zasy ianao kosa torolalana omenantsika ary amin'ity hariva dia misy torolalana izay omen'Andriamanitra atsika efa mivakitsika teo iny tenin'Andriamanitra iny fa zay tia an'Andriamanitra dia velam-poana ny fandrika amin'ny tsy avo azy mihitsy ny fandrika fa io koa ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny oabolana ihany 4:20 misy torolalana lehibe ho antsika eo 7:20 oabolana 4:20 amboary ny asanao eny ivelany ary ataovy lavorary ny any an-tsaha ka rehefa vita izany dia manaova ny tranonao rehefa vita izany dia manaova ny tranonao aza mety ho vavolombelona foana anameloka ny namanao ary aza mamitaka amin'ny molotrao aza manao hoe araka izay nataony tamiko no mba ataoko amin'ny kosa havaliky ny olona araka izay nataony eto ny tenin'Andriamanitra dia milaza amintsika raha tiatsika zany tsy ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrika dia zao misy fahaizana mandamina izay tsy maintsy ataontsika alamino izy amboary ny asanao iny velany ataovy lavorary ny eny an-tsaha ka rehefa vita zany dia manaova ny tranonao aza mety ho vavolombelona foana anao hoe vavolombelona mandainga anameloka ny namanao ary aza mamitaka amin'ny molotrao aza manao hoe araka izay nataony tamiko no mba ataoko amin'ny kosa havaliky ny olona araka izay nataony aza mamaly ratsy ny ratsy rehefa ianao manatanteraka ny teny izay lazain'i Jesosy hoe
mivavaka ho an'ny fahavalonao, manisy soa zay rehetra manisy ratsy anao, tsy ho latsaka ao anatin'ny fandrika ianao fa ny tana maherin'Andriamanitra hitantana anao. Aleloia! Zay ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra io. Ary hoy koa ny tenin'Andriamanitra amin'ny ohabolana 7:20 ihany a, ilaintsika ohabolana 7:20 teny andininy fa 4:20. Ny lalany endry dia loharanonaina hialana tsy ho amin'ny fandriky ny fahafatesana. Aleloia! Manana fahendrena izany. Ny olona endry, ny lalany endry, efa mifakitsika teo fa ny endry no matsinjo ny loza ka mihery ozy ny soratra masina. Ny lalany endry, iza moa ny endry? Ny olona matahotra an'Andriamanitra, ny olona manana solika fitaiza, virjina 5 endry, manana ny fanamasina ny toetra ao anatiny, zany ny atao hoe olona endry. Ny lalany endry ny soratra masina dia loharanonaina hialana tsy ho amin'ny fandriky ny fahafatesana. Noho izany zany a, manana fahendrena ianao. Aleloia! Hoy koa ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 150:4, aoka hitoetra ao ambanin'ny aliko ny elatry ny tsy toa ianao. Aleloia! Salamo, vakitsika ny Salamo 150, teny andininy 1 sy ny 4. Ny mitoetra ao amin'ny fierenina zay an'ny avo indrindra dia monina eo ambanin'ny aliko iny tsy toa. Ilazan'i Jehova hoe fialofako sy batery fiarovana izy, Andriamanitra izay itokiako, anafaka anao tokoa amin'ny fandriky ny mpiasa sy ny arety mandoza izy. Ny volony elany no anaronany ianao, ary eo ambanin'ny elany no itokianao. Ho ampinga kely sy ho ampinga lehibe ho anao ny fahamarinany. Tsy atahotra ny fampitahorana noho ny alina ianao, na ny zana-tsipika manodidina noho ny andro. Mario le teny hoe anafaka anao tokoa amin'ny fandriky ny mpiasa sy ny arety mandoza Jehova. Aleloia! Rehefa maninona ianao no anafaka anao amin'ny fandriky ny mpiasa sy ny arety mandoza Andriamanitra? Rehefa mitoetra eo ambanin'ny aliko ny elatry ny tsy toa ianao. Aleloia! Ny fitoerana eo ambanin'ny aliko ny elatry ny tsy toa, aiza moa ny fitoeran'Andriamanitra? Ao amin'ny tranon'Andriamanitra. Mazotomaka ao an-tranon'Andriamanitra ianao manamasy tena, mazotomaka ao an-tranon'Andriamanitra ianao mivavaka, mazotomaka ao an-tranon'Andriamanitra ianao mihaino ny tenin'Andriamanitra, mazotomaka ao an-tranon'Andriamanitra ianao mamaky ny tenin'Andriamanitra. Ao ny fitoeran'Andriamanitra, fonenan'Andriamanitra ny tranon'Andriamanitra. Rehefa ianao ny mazoto maka ao an-tranon'Andriamanitra, mitoetra eo ambanin'ny aliko ny elatry ny tsy toa, tsy ho tratra ny fandrika anao vinanao viny ianao hoe pero Jesosy ny amin'izany. Aleloia! Inona ihany koa ny torolalana izay omen'Andriamanitra antsika? Hoy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 5:20, andininy 5:20. Salamo 5:20, andininy 5:20. Zao ny vaky ny teny: mijery an' Jehova mandrakariva amin'ny masoko, fa izy no anafaka ny tongotro amin'ny fandrika arato. Mafimafy ny alelonia ny amin'izany. Raha tianao zany tsy ho tratrin'ilay fandriky ny devoly, na ankavia na ankavanana, fandrika totofana, na iza na iza toerana misy ianao, dia aoka hijery an'Andriamanitra ianao zanak'Andriamanitra. Ny Baiboly dia miteny manao hoe mijery an' Jesosy Kristy, ilay tompo sy mpanefa ny vonotsika. Ny Baiboly dia milaza manao hoe mijery ianareo ry vazantany dia ho miramirana ianareo. Aleloia! Rehefa mijery an'Andriamanitra ianao, tsy mijery ny zavatra misy mandalo eto amin'izao tontolo izao, fa mandeha amin'ny finoana ianao, mijery ny tsy hita, mijery ny fanibeazan'Andriamanitra, mijery ny fiarovan'Andriamanitra, mijery ilay fitahiran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao, fomban'Andriamanitra anao, dia izao tsy ho tratry ny fandrika anao vina mihitsy ianao. Manao valelo mafy be anao voninahitr'Andriamanitra ny amin'izany. Aleloia!
hoy koa ny tenin'andriamanitra izay vakitsika farany melohany vavahantsika salamo fa 1:100 mbola fangatahana ihany ity salamo fa 1:100 dia ny andininy fasivy zao mivaky ny teny salamo 1:100 andininy fasivy fangatahana natao amin'ny mpanompon'andriamanitra ity tsy ho latsaka ao amin'ny fandrika izy arovy amin'ny fandrika amandriany ahy sy amin'ny tady vavarany mpanao eloka aoka ny ratsy fanahy ho latsaka ao anatin'ny fandriny ihany fa izao kosa dia famandositra aleloia eto ny mpanompon'andriamanitra dia mangataka amin'andriamanitra mihitsy andriamanitra aoka ny ratsy fanahy ihany ho latsaka ao anatin'ny fandrika fa izaho kosa aoka hoa famandositra andriamanitra tahaka ny lota zay nytenen'andriamanitra mihitsy mandosira ianao mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'ilay fandrinyanana any Sodoma sy Gomora dia no ny famindrapon'andriamanitra afanandositra soamanjara lota aleloia vavonjy lota ingane mba tsisy ho tafalatsaka ao anatin'ny fandrikitsika fa mba samy voatahiry amin'ny fahasoavana ka raha hivavakitsika amin'izao fotoana izao dia mangataha mafy mihitsy ianao amin'andriamanitra hoe andriamanitra arovy ao andriamanitra aoka andriamanitra ialoko ambany ialoko ny elatra ao aoka hijery anao mandrakariva aho arovy andriamanitra tsy ho azo ny fandrika ny tongotro tsy ho azo ny fandrika ny fanahiko arovy andriamanitra tsy ho tafalatsaka ao amin'ny fandrika mba ho velaripona ny fandrika fa izaho kosa ho afa mandositra aleloia mba ho afaka manompo an'andriamanitra trany an-trany tsy ho lavo mihitsy tsy ho lavo mihitsy faran'izay vakiko aminao nahoana moa toriana aminao zany tenin'andriamanitra zany misy tenin'andriamanitra zay anisan'ny tena mampisaintsainantsika ity ny Ezekela 20:20 dia ny andininy 4:20 nahoana moa ny toriana aminao zany fandrika izany Ezekela 20:20 andininy 4:20 zao ny vaky ny teny fa raha ny marina no miala amin'ny fahamarinana ka manao eloka ary manaraka ny fahavetavetana rehetra ataony ratsy fanahy ho velona va izy ny fahamarinana rehetra zay nataony dia tsy ho tsarovana no ny fahadisoana zay nadiso azy sy ny fahotana zay nanotany dia ho faty izy io no antony hivavahantsika raha hivavakitsika rehefa avy eo raha ny marina ozy miala amin'ny fahamarinana dia izao tsy misy ho tsarovana amin'intsony ny fahamarinana rehetra zay nataony ratsy zany ianao mba ny kely aina ianao mba niasa ho an'ny tompo ianao mba nandeha ny tovyteny nefa tafalatsaka atao anatin'ny fandrika dia izao tsisy ho tsarovana intsony ny fahamarinana rehetra zay natao vavakaritsika amin'izao fotoana izao hoe mangatany fanahy masina mangatany herin'andriamanitra Jesosy dia nandefa ny fanahy masina taridalana antsika ao amin'ny marina rehetra mba tsy voafandrika mihitsy isika nomenanao toy ny torolalana manana fahatahorana an'andriamanitra manana fahendrena mialofa ao ambanin'ny aloko ny elatry ny sito mijerehany Jesosy mijerehany Jehova ianao angatao amin'andriamanitra mba ho afamandositra tsy ho latsaka ao anatin'ny fandrika ianao eo am-pitsanganana ary no hivavahantsika hivavakitsika amin'izao fotoana izao ary ataontsika ilay hira fiderana fa 2:20 tsy misy atahorako rehefa Jesosy no mombanao na mbola mandrika toy inona aza ny devoly tsy voafandrika mihitsy ianao tsisy atahoranao mihitsy satria lehibe izy ao anatinao noho ny amin'izao tontolo izao ataontsika mpitsanganana io ary efa vita zay dia hivavaka isika tsy misy atahorako Jesosy no momba ataony izay azo ahy satria efa zay manome tokiny fo
fikasany mandrapi farany diako de ita